Andrasana ny fanambarana ofisialy ny anaran'ny Premier ministre avy amin'ny PMP antoko politika 2020 no indray nanambatra ny heriny anolotra ny anaran'ny lehiben'ny gouvernemanta anarana izay iainga avy amin'ireo solombavambahoaka ireo ahitana solombavambahoaka avy amin'ny mapara ireo nindrahina ireo. 700 raha arabaritra eto Madagasikara no tsy misy faktura. 170 ny mpamongady ihany no mahafeno ny fepetra rehetra maharadalàna. Itoy ary tsy hijanona ny fampanaran-dalàna eo amin'ny sehatra ny fampidiran-ketra araka ny fanazavana nentin'ny sampandrarany hetra androany. Malagasy hatrany amin'ny 300 isan-taona ny taona 1700 no naondrana ho andevy tany Amerika. Mety ho taranak'izy ireny ny mpanakantoriana avy any amin'ny Nosy Barbade États-Unis. Nanamarika ny andro nentina nandravana ny fanandevozana isika androany. Tontolo iainana vaovao ny Enkiquin Oceanie izay hita ao Chine. Izy no valan-javaboary lehibe indrindra eran-tany raha mahakasika ny zava-maniry sy ny zava-mananaina an-dranomasina sy ny parc d'attraction no resainy. Isan'ny zava-bita miavaka entina aminao anio ary nazahoana diplôma 10 ao anatin'ny Guinness 4.2 ny andindininy avy hatrany. Lira volia kudombaramita kibaya kelika ihany fampisehoana miataka amin'ny gotiny zoma 11 avril manomboka amin'ny 7 sasany alahady 13 avril manomboka amin'ny 3 ao amin'ny CCSK. Sponsor BKGcom, partenaire Gazety Tanindrazana, Active Après, radio officielle RDJ, partenaire média Cool TV, SM Radio. Miaraka amin'ny eteteta resaka politique, resaka fitiavana. Un événement One Vision. Tsaronao ve miala amin'ny fampianaran-diso aoka izay ny fitaka rehetra inona ny maro metoy ary ny fotoanantsika ny sabotsy 5 avril ho avy izao amin'ny 7 maraina ihany ao amin'ny trano malalaka LTC complexe Ampeflo sy afeniko anao ny maro sabotsy 5 avril amin'ny 7 maraina ao amin'ny trano malalaka LTC complexe Ampeflo tsy maintsy mandresy ny fahamarinany Il est un rituel de beauté pour les cheveux secs que rien ne doit déranger. Garnier crée le shampoing merveilleux ultra doux aux huiles nutritives d'argan et de camélia. Instant merveilleux, mousse généreuse, les cheveux secs se transforment en une merveilleuse matière, brillante, féminine. Nouveau shampoing merveilleux ultra doux. Garnier. Hoantsika eto Antananarivo sy ny manodidina tonga indray ny fotoana lehibe sy goavana croisade lehibe de lehibe mitsangana ho amin'ny voninahitra ny asabotsy 5 volana avril ho avy izao amin'ny 7 maraina tsy diso etsy amin'ny kianja anaiky Mahamasina dia anatanteraka fitoriana filazantsara lehibe tsika arahana vavaka fanafahana vavaka ho fanambinana ny fiainanao ho vavaka ho fanasitranana anao ho vavaka hanakisahana ireo tendrombohatra ny olana eo amin'ny fiainanao ny asabotsy 5 volana avril ho avy izao amin'ny 7 maraina tsy diso etsy amin'ny kianja anaiky Mahamasina hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra ho amin'izany ny pasteur Hertina Randriarimalala sy ny mpiara-miasa rehetra eto amin'ny trano fivavahana vahololoko mitsangana ho amin'ny voninahitra. Miarahaba tomboky lahy sy tomboky vavy tonga sao tanatin'ny fampahalam-baovao ny fahita lavitra Cool TV amin'ny ity hariva ity asaina ampanajany ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Ny pejin'ny politika avy hatrany anomboantsika ny fampahalam-baovao raha tsy mbola hita taratra izay marimaritra iraisana avy amin'ny mapara sy ny PMP ao amin'ny fitadiavana vahaolana mahakasika ny fanendrenan'ny Prime Ministre nanambatra ny heriny ireo antoko politika 2020 manohana ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina araka ny fanazavana nentin'ny solotenan'izy ireo androany iainga avy amin'ireo solombavambahoaka avy amin'ireo antoko ireo ny anaran'ny Prime Ministre raha ny nambarany Ravatomanga Roland efa nisy ny fifanantonana maro samihafa nataon'izy ireo mialohan'izao fanambarana ofisialy izao fanampim-baovao. Tsy nisy ny fijerena ny firehana politika sy ny tsangakevitra hijoroana teto
saika nahitana olona avy amin'ireo vondrona politika lehibe nivoaka nandritra ny fifidianana ty fiona tamin'ny mpanao gazety androany ity. No ny fampiavana-pirenena ny vondrona ho iray ireo atoko politika manohana ny filoham-pirenena. Isan'ny voakasika amin'izany ny zanaky dada, ny patram, ny antoko maitso, ny MMM, ny tambatra, ny MTS, ny MDM, les asa sy ny sisa. Misy 520 ireo atoko politika nanambatra ny heriny. Avy amin'ny vondrona mapara ity solombavambahoaka ny Betroka ity no miara-dalana amin'ireto maro anisa manohana ny filoham-pirenena ireto. Miroso ny fitadiavam-baolana ahafahasika zany rosona ny fandrianam-PM zany sy ny fahatsikana gouvernemanta. Fa sy hoe zay zany hoe avy aty aminay ty nonotra PM nanotra zany sy aminay zany. Fa any amin'ny Assemblée nationale fe de resaka hoe lehibe antoko politika any misangana eto. Saingy ao ambadik'izay fijoroany lehibe any atoko politika izay, fantatra fa isan'ny tanjona tratrarina amin'izany ny ananan'izy ireo ny maro anisa ahafahana manolotra ny anaran'ny Prime Ministre. Fepetra iray ampanarahan-dalàna ny fanolorana ny anaran'ny Prime Ministre avy amin'ny PMP izao fivondronana ireo atoko politika izao. Tombontsoam-pirenena jerena ary mazava tsara ke ao anatin'ny iny article 420 mampifanditra ny sasany iny fa hoe ny vondrona atoko politika manana député maro anisa ao amin'ny Assemblée nationale no manolotra Prime Ministre. Rehefa manaja an'izay ny filoham-pirenena dia manaja ny lalàna velona eto Madagasikara. Tanjona be zany hoe ny solombavambahoaka avy aminareo no manolotra ny anarana. Mazava loatra. Député avy aminay atoko politika rehetrareo no mivondrona ary efa nidinika anareo nanomboka fakimaly mbola nitoy maly mbola itoy androany dia ifanaraka hanolotra izay Prime Ministre azo ary tokony ho tendren'ny filohan'ny Repoblika. Ilay tsony fa mety amin'ny faranty herinandro ity dia ho fantatra ny anaran'ny Prime Ministre raha ny nambarany Roland Avatomanga ihany. Efa nisy ny fifanantonana teo amin'ireo atoko politika mialohan' izao fanambarana tamin'ny fomba ofisialy izao ny fivondronany. Mbola mitoetra kosa ny vondrona mapara raha ny fanazavana nomen'ny iray amin'ireo mpitarika izany. Ary tsy afaka mitondra ny anaran'ny mapara izay miaraka amin'ny maro anisa manohana ny filoham-pirenena ka miombon-kevitra amin'ity resaka fanolorana Prime Ministre avy amin'ny PMP ity. Nasain'ny filoha frantsay vahiny manokana na hanao visite d'État any Frantsa ny filoha malagasy Era Rajaonarimampianina nandritry ny fihaonany rotota tany Bruxelles androany maraina. Io no isan'ny vaovao nisongadina tamin'ity andro faharoa ny fivorian'ny vondrona Europeanina sy ny firenena Afrikanina ity. Nihaona tamin'ny filoha-mpanjakana sy filoha-pirenena Afrikanina maro ihany koa ny filoha. Nisongadina ihany koa ny fihaonany tamin'ny tompona andraikitry ny Banky Europeanina mahakasika ny fampiasam-bola izay niresana ny fanamboarana ny lalam-pirenena faheno ny faharoa ambin'ny folo ary ny fahatelo ambin'ny folo. Tsy azo ivalodana ny didina voakan'ny HCC mahakasika ny fanafoanana ny bromahatry ny anteny meram-pirenena. Tsy maintsy miala amin'ny toeran'ireo mpikambana ao amin'ny bromahatry sy ireo filohan'ny komisiona ankehitriny rehefa voafidy ny rafitra mandrafitry ny anteny meram-pirenena raha ny nambarany Razafy Manantsoa Antitra. Eo ampahamolavolana ny fitsipika anatiny izay feny anteny meram-pirenena ny bromahatry amin'izao fotoana izao fanadihadiana. Samy mandritra araka izay itiavany azy ny didina voakan'ny HCC mikasika ny fandravana ny bromahatry ny anteny meram-pirenena nisy kajikery politika samihafa ankehitriny. Sosikevitra naroson'ny filohan'ity andrim-panjakana ity ny antarana ny bromahatry misy amin'izao fotoana izao. Tsy misy afa-tsy ny amerenana ny fifidianana no amahana ity crise institutionnelle misy amin'izao ity raha ny nambaran'ny Antitra Razafy Manantsoa amin'ny mampahalalana azy. Tsy manao polémika loatra tsika amin'ny zavatra rehetrarehetra. Tsy mitovy amin'ilay avian'ny HCC, avi ilay décision-ny HCC namoaka n'iny didy iny zany didim-pitsarana tsy azo valozana décision tsy maintsy tanterahana izana filohan'ny androm-panjakana izy na olon-tsotra. Ary mazava koa mbola voalaza ao anatin'iny article ao anatin'iny didy iny dia hoe mijanona eo aloha ilay bureau permanent mandra-pahatonga ny fifidianan'ny organe vaovao anatin'ny Assemblée nationale. Inona ny atao hoe organe mandra-mahatonga an'ilay hoe élection ny nouveaux organes. Tsy misy afa-tsy ny bureau permanent sy ny commission. Bureau permanent voalohany indrindra ny organe fidina ao anatin'ny assemblée, tsy misy akoatran'izay. Dikan'izay ankolaka miala ny bureau permanent rehefa tonga ny fotoana malany ny bureau permanent vaovao eo. Zay zany
fa tsy tokony ahodikodina hoe amenao élargissement natao an'izao a rehefa zay no didy tsy maintsy tanterana dia manatanteraka na iza na tsy te hiala ianao na te hiala ianao a tsy maintsy manao an'izay satria didy mpitsarana tsy maintsy tanterana iny. Sy ara-dalàna ny fifidianana ny bromaharitra ny antenimieram-pirenena misy ankehitriny satria tsy nahazo ny fankatoavan'ny HCC ny fitsipika anatin'ny fe izany. Efa eo ampamolavolana ny fitsipika anatin'ny feny antenimieram-pirenena ny bromaharitra amin'izao. Mbola tsy fantatra kosa na hisy ny fivoriana tsy ara-potoana andaniana izany fitsipika anatiny izany. Niona sy nitafa tamin'ny bromaharitra ny antenimieram-pirenena eto amintsika kosa ireo parlemanta frantsay omaly tolakandro teny Tsimbazaza, Charlotte Montigny, François Fortassin, Richard Young, Christiane Kamerman ary Tany Mohamed Solihi. Saika olona avokoa izy ireo ny resaka fahasalamana, ny fampianarana, ny fitsarana noho ny amaroan'ny kolikoly no teny nojerena manokana tamin'izany. Isan'ny miandry ny fijoroan'ny gouvernemanta nefa izy ireo hirsoana amin'izay fiara-miasa izay fanampana. Nous, comme le reste de la communauté internationale, nous attendons avec, on peut dire, une certaine impatience, la nomination à la fois d'un Premier ministre et d'un gouvernement. Parce que tant que ceci n'est pas fait, le processus politique de retour à la normale et au fonctionnement normal des institutions n'est pas accompli. Et vous savez comme moi que c'est aussi une des conditions pour la reprise des différentes aides par les grands bailleurs de fonds internationaux. Donc tout le monde, si je puis m'exprimer ainsi, tout le monde a intérêt à ce que ceci se passe vite. J'ajoute que en même temps tout le monde sait que c'est l'intérêt du pays, puisque le pays depuis des années a des difficultés. Alors, je ne sais pas si un gouvernement ça suffit à sortir des difficultés, mais en tout cas il en faut un pour sortir des difficultés. Fa mbola ao anatin'ny savorivory tanteraka ny fanendrena ny Prime Ministre amin'izao fotoan'izao azo atao ary fanao ny firenena ny ivelany mampiantona ny fampiarana ny voalazan'ny lalam-panorenana raha toa ka manakana ny fandrosoan'ny fivoaran'ny toetra ara-pirenena zany ho ny filohan'ny antoko maitso tolokeviny arak'izany ny tokony hijerena ny fomba hanendrena ny Prime Ministre amin'ny fomba aingana ivelany andininy fa 450 no amin'ny lalam-panorenana mahakasika ny fanendrena ny Prime Ministre fanampanazavana. Raha ny lalam-panorenana no lasa vato misakana, lalam-panorenana zay aitsika tsara amin'ny fomba ahoana ny nandaniana azy, firy isan-jaton'ny malagasy ny mahalala azy, ahoana ny fijery ny raisam-pirenena azy, ahoana no iainantsika izy ny nametraka an'io no volavolaina ho an'izy io, dia veriko fa afaka ahantona ny fampiarana an'io lalam-panorenana io. Azay ny teny hoe lalam-panorenana io afaka iainana avoazina amiandalana, misy ny solombavam-bahoaka andinika an'izany ary afaka jerena momba an'izay. Fa raha amin'ny hoe firosoantsika any amin'ny hoe fametrahana gouvernemanta dia raha misy ny olana ahantona, misy lalàna hafany ao mbola ao ny tondrozotra, misy ny ary fomba fanao eran-tany zany fa tsy hoe zavatra foronitsika malagasy indray. Afaka tokoa maro ny firenena nanantona ny constitution any mba ary nametraka komite anankiray manokana nandinika ny zavatra atao ahafahan'ilay filoha miasa ary manatanteraka ny ataoko hoe vinavinany mba hanana ny antoka mihitsiny amin'ny hoe fomba fitantanany an'ilay firenena. Tsy mbola hita soratra kosa ankehitriny mahakasika ireo fifidianana sy mombamombahoaka averina. Mbola miandry ihany koa ny famaritana ny fifidianana ben'ny tanàna tsy ho tratra ny daty ny 30 Mey raha ny vaovao nangonina teny anivon'ny Senita izay nanolotra io daty io teny am-piandohana. Miandry ny fankatoavana avy amin'ny fitondram-panjakana ny fanemorana izany daty izany efa miomana amin'ny fiatrehana ireo fifidianana atao amin'ny taona ity ny Senita amin'izao fotoan'izao araka ny fantatra hifarina amin'ny 15 ny volana izao ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy. Any amin'ny volana Jolay ihany arak'izany vao iroso amin'ny famerenana ireo fifidianana solombavam-bahoaka eny amin'ireo distrika 4 raha atao ny katsikatso tsotsotra. Antony 3 volana eo ny fepitaona ikarakarana ny fifidianana sy ny fiatsonan'ny mpifidy raha ny voafaritra ny lalàna. Azo antoka ihany koa raha ny fivoarany raharaham-pirenena ankehitriny fa mbola miandry indray aloha izany ny vahoaka ny Morondava, Belosur-Tsirpiana, Sainte-Marie ary Manja vao afaka ny fidisolom-bavam-bahoaka. Ny fameren'ny fifidianana io izay saika atao ny 20 Mey raha ny tolokevitry ny Senita.
tsy maintsy misy ny fankatoava amin'ny fitondram-panjakana ny daty izay natolotry ny senita dia avy eo ny fitondram-panjakana ihany amin'ny alalan'ny didim-panjakana no manaiky ny mpifidy ka amin'izao fotoana izao zany amintsika miresaka zao dia mbola tsy nivoaka aloha izay fanapahan-kevitra avy amin'ny fitondram-panjakana zay mikasika ny datin'ireo fifidianana zay ho averinareo. Tafiditra ao anatin'ny anjara asan'ny senita ny fikarakarana ny fifidianana ben'ny tanàna raha ny voafaritra ao anatin'ny tondrozotra. Mbola tsy fantatra nefa treto raha mbola ity sapany ity no isana ny fikarakarana izany fifidianana izany. Mety iovanarana sa mety isy ny fananganana rafitra iray vaovao, mbola tsy fantatra ny mikasika izany. Ny senita zany dia tsy mbola tena nahazo toromarika hoe hikarakara ny fifidianana io, fa na izany na zany fa miomana foana ny senita ary ny fanaovana ny fanavaozana isa-taona ny lisitry ny mpifidy amin'izao fotoana izao dia efa ao anatin'ny fijerenany zay fikarakarana ny fifidianana eny anivon'ny commune zay. Etsakelan'izay niempotra tamin'ny volana janoary teo ny fanatanterana ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy raha tokony hatomboka tamin'ny fiandohany ny volana desambra 2024. Anton'izay fiamoran'izay ny fikarakarana ireo fifidianana maro samihafa nitanterana tamin'ny taona iny. Ho an'ny fokontany Tsimbazaza, taorian'ny fifidianana dia efa nroso tamin'ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy izy ireo. Fanetanana taona zany dia mametaka afishe isaky ny quartier dia amin'ny alalan'ireny no atongavany olona aty aminay. Manao an'izao fatongavany olona aty aminay izay. Mafitrika andro zareo tonga aty dia misy ilay mbola tsy tafiditra teo aloha dia tonga manatona anay any izy manatitra photocopie an-kara-panondrona. Ho an'ity fokontany ity, niampy teo amin'ny 2020 teo ny lisitry ny mpifidy hatramin'ny androany. Ifarana amin'ny 15 avrily zao kosa ny fanavaozana ny lisitry ny mpifidy. Ho an'Analamanga, manodidina ny 754 ny mpifidy vaovao voasoratra anarana taorian'ny fidiona faharoa ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Fa ivadika pejy efa kosa indray isika efa polisan-jato ny raharahara-batra eto Madagasikara no tsy misy faktiora izany hoe tsy mampiditra ara-dalàna ny vola tokony anatevena ny kitapom-bola-panjakana. Iray volana taorian'ny hetsika fampanarahan-dalàna ny sehatry ny varitra natao ny sapadrara-panjakana amin'ny sahana ny hetra 7 polisan-jato ny mpandrara tokony anaovana ny fitsavana no tsy hita. Irosatrany amin'ny fametrana ny fampiarana ny lalàna eo amin'ny sehatry ny varitra nefa ny fohy be pitatanina kapobe ny sahana ny hetra fanatetiny oetiny ilasinjony. Manodidina ny iray hetsy ny mpandrara eo amin'ny sehatry ny varitra eto Madagasikara araka ny antotanisa avy amin'ny fohy be misahana ny hetra eto Madagasikara. Ny 700 ny fifanakalozana ara-baritra ataon'ny ankamaroan'izy ireo no tsy manara-dalàna, izany hoe tsy mampiasa ny faktiora ka tsy ahafahana manamarina ny hetra tokony alohan'izy ireo avy amin'ny entana ny fampivarotana. Tao anatin'ny iray volana nanaovana ny fisavana tampoka kosa, nisongadina fa 250 ny mpamongady ihany no ara-dalàna, izany hoe mahafeno ny fepetra rehetra amin'ny fandoavana ny hetra isan-karazany amin'ny raharaham-barotra sy ny faktiora ary fatapototra mazava ara-panjakana. Araka ny fanazavana, tsy misy antony tokony atahorana na hitsoahana ny fandoavana ny hetra noho izy ireo volana alohan'ny mpanjifa tamin'ny alalan'ny TVA ary amarinina amin'ny alalan'ny faktiora. Manangona foana reny olona reny collecteur d'impôt dia rehefa tonga ny échéance dia déclareny sy payeny aty le hetra. Amin'ny ankapobeny ny mpanjifa dia mandohetra. Ny indro kely areo izay tsy manao facture dia voatajony ho azo ny TVA ohatra fa tsy mankaty amin'ny fanjakana, nefa dia ny consommateur final no mandoa azy ireny ka dia tsy hita izay antony tsy hanaovana facture mba hidéclarena an'izany hetra volan'ny mpanjifa zany no arotsaka aty fa tsy volan'ny mpanangona hetra tsy akory.
itoy ary tsy hijanona intsony ny famerenana ny fanarahan-dalàna eo amin'ny sehatry ny varotra ampitombo ny vola miditra eo amin'ny kitapom-bola mpanjakana izay tokony hiditra amin'ny alalan'ny etra izany. Antony mahatonga ny fifaninanana tsy ara-dalàna eo amin'ny sehatry ny varotra raha teo ny tsy fandoavana ny faktiora. Maro lafy ihany koa ny sehatra voarina rehefa miatra ny fampiasana ny faktiora. Ny lutte contre les ventes sans facture dia hafahantsika miady mampiditra na miformaliser ny informel ou formel. Zany hetsika zany dia ahafahantsika miady amin'ny concurrence déloyale. Zany hetsika zany dia ahafahantsika manatsara ny assiette fiscale, élargir ny assiette fiscale. Ka rehefa élargir ny assiette fiscale dia mba andray anjara daholo amin'ny fandoavan-ketra ny rehetrarehetra ho maivana ny vesatry ny etra amin'ny mpandoetra azo eritreretina hatrany amin'ny fampidinana ny tahaketra raha toka miroso amin'izany traçabilité ny transaction zany isika eto Madagasikara. Samy voakasika ity hetsika fizavana sy fampanarahan-dalàna tsy avokoa ny sehatry ny fandraharana ara-barotra rehetra. Tsy hanavahana ihany koa na teratany na vahiny fa samy voakasika izany avokoa. Mbola betsaka kosa ny fanontaniana ny lambaliny tsy nahazoana antsipiriany nandritra ny fiaonany sampandrarahan'ny etra tamin'ny mpanao gazety androany. Isan'ny nanontaniana ny vola tokony ampidirin'ny mpamongady ara-dalàna ankehitriny. Eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana kosa indray nanome vola 750 sy 5,000 euro na 770 tapitrisa ariary adina amin'ny aretina pesta ny vondrona Europeanina. Tao anatin'ny efa-bolana farany taona 2024, 27 ny olona matin'ny pesta araka ny tatitra nataon'ny vondrona Europeanina tamin'izany tamin'ireo 240 voan'ity aretina ity. Tafiditra anatin'ny fanampiana amin'ny maha-olona sy ny fanampiana noho ny ameany izany raha ny fanazavana azo androany poniny 520 sy 3 alina no azo tombony amin'ny fanampiana amin'ity fanampiana ity raha tsy ahivina mandidina ny 300 hatramin'ny 100 taona eo ny trangana pesta tamin'ny tranga eto Madagasikara araka ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana. Fandrasana amin'ny herinandro ambony kosa ny valiteny avy amin'ireo mpitsara avy amin'ny vondrona Europeanina momba ny famoahana ny Madagasikara amin'ny lisitra be tsy mahazo misidina ny abakabaky Europa. Ato kosa no voaray ny tatitra mahakasika ny fandalovan'ny Madagasikara tany Bruxelles ny 4 ka hatramin'ny 9 martsa farany teo. Tsy mbola fantatra treto na ho tafavoaka io lisitra be io Madagasikara na tsy fanadihadiny. 10 andro aty aorian'ny dian'ny délégation avy amin'ny ACM tany Bruxelles andrasana ny vokatry ny fiarovan-tena nataon'izy ireo tany. Hatreto aloha tsy mbola hita taratra izay hovalina izany araka ny vaovao azo ato anatin'ny herinandro mahery vao ho fantatra ny mikasika izany andrasana ato ny tatitra ofisialy tamin'izay fandalovan'ny délégation malagasy izay tany antoerana. Ireo firenena 20 manana solotena manampaizana manokana momba ny fitanterana anabakabaka no tompon'ny teny farany amin'ny fivoahan'ny Madagasikara na tsy amin'ny lisitra be ny vondrona Europeanina. Toerana izay manakana ireo fiaramanidiny Air Madagascar tsy hisidina ny lanitry Europe hatramin'ny taona 2012 taorian'ny fitsiriana tampoka tany Frantsa natao tamin'ny fiaramanidina iray an'ny kompani Air Madagascar. Eny tsy azo ivalozana avy amin'ireo mpitsara 20 ireo no ilaina vao ho tafavoaka amin'io lisitra be io i Madagasikara. Mikasika ny ezaka efa natao kosa, efa maro ny vitan'ny Madagasikara teo anelanelan'ny fitsiriana indromy ataona nataon'ny OACI na ny fikambanana iraisam-pirenena misahana ny fifamezivezena anabakabaka. Raha tsy ahivina, efa manana fiaramanidina afaka misidina ny Europe i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fiaramanidina Airbus 2 no sisa tsy afaka mampitohy ny firenentsika amin'ny firenena Europeanina. Ny laharana na immatriculation vahiny entin'ny iray amin'izy ireo no ahafahan'ny Air Madagascar mampitohy an'i Madagasikara sy Paris. Eo amin'ny pejin'ny fizahan-tany kosa indray nahatratra 10,5 sy 7 hetsy ny mpizahan-tany tonga teto Madagasikara tamin'ny taona 2024 talohan'ny hidirantsika tao anatin'ny krizy. Tanjon'ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany ny anatratra indray taio amin'ity taon'ity raha nidina hatrany amin'ny 570 sy 309 hetsy ireo mpizahan-tany tonga teto Madagasikara ny taona 2024 tsy ny mpandraharaha ihany fa ireo vahoaka ifotony kosa no kendren'ny fikambanana miahy azo tombotsoa amin'ny alalan'ireo tetikasa no volavolain'izy ireo fanadihadiny.
Fivanianana amin'ny fampiah na tourisme soutenable io no kasain'ny vondrin'ny mpianatra ao amin'ny taona fahatelo amin'ny sekoly ambaratonga ambony tsy miankina iray hoentiny amin'ny tontolon'ny fizahantany. Matetika tsy voasokajy ao anatin'ny tontolo io ny mpisehatra iray dia ny mponina mijanona hatreo amin'ireo trano fandraisam-bahiny sy ireo mpandraharaha amin'ny tour opérateur ny tombotsoa azo amin'ny fahatongavan'ny mpizahantany. Fanovana no kasain'ny fikambanana miaho entina amin'ny alalan'ireo tetikasa ny volavolain'ireo mpianatra. Araka ny lohahevitra izay nosafidian'izy ireo dia ny fivanianana amin'ny fampiah mila miara-misetry ny tombotsoa rehetra ireo rehetra voakasiky ny fizahantany. Zay zany ny fizahantany eto Madagasikara dia mijanona hatreo amin'ny hôtely ireo tour opérateur organisateur ary any grossiste any andafy zany hatreo ihany dia manao chiffre na manao vola ngeza be nefa ireo olona ireo fa le olona izay tsy diana ohatra hoe ny artisan any ambanivohitra, ny mpamboly any ambanivohitra tsy mba voajery mihitsy ireny. Dia netrehitra zany zay hoe tia no lalana iray anavotana sy ampandehanana reny vokatra any ambanivohitra rehetrarehetra eny avadika vokatra touristika. Tsy ireo mponina ny fotony ihany fa tetikasa mamorona asa no hoentiny ireto tanora ireto. Efa tery dia tery ny tontolon'ny fitatiavana asa ankehitriny satria dia ny 70% tsy anasa manodidina ny 4 tapitrisa eto Madagasikara dia tanora avokoa. Tanora na vita fianarana mahery ny 10 hetsy no mitady lalana idirana eo amin'ny sehatry ny asa isan-taona. Tombony goavana ho azy ireo arak'izany ny mamorona asa ho an'ny tenany avy hatrany. Ny tetikasako festigasy dia natonga an'ilay izy satria miendanja ankehitriny ny fomba amampanao malagasy ohatrany hoe takotakona an'ilay fahatongavan'ny kolotsaina vahiny izany dia anetanana ny tanora ilay izy indrindra mba hafantatra hoe ve misy an'izao eto Madagasikara dia ve izay manan-karena raha fomba amampanao fa tsy ny vahiny no mahafatifaty. Terakasa ilay izy dia ilay izy asa ho an'ny olona misy olona tsy nany amin'ny birao dia misy olona koa mandeha ohatrany hoe manangana ny lestonda sy ny tariny. Mbola mila tosika avy amin'ny fitondram-panjakana nefa ireto tanora ireto ahafahany manantanteraka ny tetikasany tsirairay avy izay miparitaka manerana ny nosy. Mbola mila ampitomboana 3 avoeny kosa ny isan'ny mpizahatany tonga eto ankehitriny vao mitovy amin'ny isan'ny mpizahatany noraisin'ny Madagasikara tamin'ny taona 2014. Andrasana amin'ny fitondram-panjakana vaovao ny politika mahomby momba ny fizahantany ity sehatra ity izay nampanakarena nosy Maurice tato anatin'ny 10 taona farany. Eo amin'ny trangam-piarahamonina kosa indray ny sahotaka nandritry ny ora iray mahery teo ny teny Antanimora sy Andrainarivo io folakandro io nahitana finosana nampiahiaty eo ambanin'ny fiaran'ny olon-tsotra iray izay nijanona manakaiky ny tambony trano fonena ny Jenerala Makavelo. Vetivety dia niely ny feo fa hoe bomba zany rehefa tonga anjerin'ny zava-misy teny ny mpitandron'ny filaminana dia hita fa kitapo-behivavy nisy nanendaka ilay izy no nisy nanipy tao ambanin'ilay fiara. Tsy bomba arak'izany fa kitapo-behivavy ity nampisahotaka ity araka ny fanazavan'ny mpitandron'ny filaminana. Ndao anao matematika amin'ny teny malagasy famadihana ny taranja matematika amin'ny teny malagasy no nivelabelarina Andriamatoa Dumont Dominique sy Andriamatoa Raevizanany Raherzô androany tao amin'ny Akademia Malagasy sosikevitra no aroson'izy ireo amin'ny fitondram-panjakana ny tanterahana izany. Azo atao tsara mampiasa ny teny malagasy amin'ny taranja matematika raha ny fanazavan'ireo mpampianatra misaotra ronono ireo. Ny tsy fitovian-danja teo amin'ny mpampianatra matematika sy ny mpampianatra malagasy no tsy nafahana nampahombo loatra ny fanagasiana teto Madagasikara. Ilaina ny fanomezana fanofanana malagasy ireo mpampianatra matematika ary tahaka izay koa tokony hianatra matematika koa ny mpampianatra malagasy. Mora ny manatanteraka izany raha ny fanazavana. Satria tsika mamaky mekavy vaky tentsika dia mandeha avy amin'ny venty zany tsika na hoe unité famantaranareo azy dia ngasy nahita fa raha mefara amin'ny 5 le unité dia le 5 tonga dia soloana 520 dia leo akavian'le unité nataony hoe tavela na inona dia ampitomboana amin'ny manaraka azy maka ohatra 570 toradroa dia 5 soloana 520 manaraka amin'ny 7 ampitomboana 7 enina amin'ny 50 dia hoe 520 sy dia enjatsy 500. Hatramin'ny vahiny aza nanome lanja ity fanaovana matematika amin'ny teny malagasy ity. Mpampianatra matematika eny amin'ny ambaratonga ambony ny tenany ary amin'ny teny malagasy ny fanazavany rehefa mampianatra izy.
Rehefa manao matematika amin'ny teny frantsay indraindray mampiasa teny grika izahay ohatra ny alphabeta gamma sy ny sisa fa tsisy teny grika ny litera grika amin'ny abidy frantsay noho izany tsisy olana mihitsy afaka mampiasa x y mazava ho azy fa afaka mampiasa koa x sy u ianareo malagasy rehefa manao matematika. Apetraka amin'ny fanjakana ny safidy amin'ny fampiasana ny teny ento mampianatra. Mandray ny voka-pikarohana fotsiny no anjaran'ny Akademia Malagasy. Resy lahatra amin'ny fampiasana ny teny ireny amin'ny fampianarana sy ny taranja rehetra ny tompona andraikitra eto amin'ny Akademia. Zay moa no asan'ny Akademia Malagasy mandray ny voka-pikarohana, miasa ny olona miasa mangina andro rehetrarehetrany, andinika ny inona no zavatra nentim-paharazana teto amintsika amin'ny fomba fanosana, amin'ny fomba fikajiana sy miaiza ilay izy amin'ny andro ankehitriny dia ny Akademia misokatra amin'ny fampalalana, amin'ny fampandraisina ny voka-pikarohana ataon'ireo mpikaroka. Ary ireny dia anjaran'ny fanjakana no mandray izay heveriny fa zava-dehibe entina nabiazana ny zaza malagasy. Raha ny zava-misy anefa vitsy ny olona maharisika amin'izany noho ny tsy fifehezana ny teny malagasy, na izany aza tafiditra ao anatin'ny fanajan'ny ny asin'ny firenena ny fampiasana ny teny ireny. Mampametra-panontaniana mahakasika ny fahaizan'ny mpianatra malagasy ankehitriny ny teny malagasy sy ny teny vahiny samihafa raha ny zava-misy azo ambara fa tsy voafehin'izy ireo ny zato isan-jato na ny teny malagasy na ny teny frantsay. Ity faran'izay teny hoenty mampianatra eto Madagasikara ankehitriny. Ny itovian'ny maro hevitra tsy toy ny taloha ny fifehezan'ny taranaka ankehitriny ny teny malagasy fanadihadiana hoentin'ny Nandriana Rajanson. Araka ny fanadihadiana nataon'ny akademisianina eto amintsika, ny 500 mpianatra ihany no azo lazaina fa mahafehy ny teny malagasy noho ny teknôlôjia sy ny fanatontoloana eto Madagasikara no antony lehibe mahatonga izany ankehitriny. Ohatra amin'izany ny fanafoezana teny amin'ny firoborobony ny fampiasana ny finday sy ny Facebook. Miantraika amin'ny vantana amin'ny mpianatra izany fisiany ny teknôlôjia izany. Araka izany, na eo amin'ny fitenenana, na eo amin'ny fanoratana, na eo amin'ny fomba fanehoan-kevitra, manahirana ny mpianatra ny ampiasa teny tokana fa tsy maintsy mifangaro na ilay antsoina hoe teny varobe akotry. Resaka eo amin'ilay faingo miantona sy ilay tsipanoizana somary manahirana kely manavaka ilay izy. Mahavarina amin'ilay ohatrany hoe somesana sala amin'izany Facebook. Tsy ampy ny malagasy fa tsy maintsy miditra avy amin'nana kely. Ho an'ny lycée lehibe iray eto Andrenivohitra, ao amin'ny kilasy famaranana, amin'ny mpianatra 70, amin'ny adina antsoratra natao farany amin'ireo fiatombohan'ny enim-bolana faharoan'ny taom-pianarana izao, tsy mahazo mihoatra ny 10 amin'ny 20 ny antsasamanila mpianatra amin'ny taranja malagasy. Akoatra ny fidiran'ny kolotsaina vahiny eto amintsika, isan'ny lesoka mahatonga ny tsy fahafehezana ny teny ihany koa ny toetra ny mpianatra te ambatambonina fotsiny ihany. Mpianatra amin'izao fotoana izany efa manomboka kamo mamaky boky. Dia rehefa kamo mamaky boky izy dia kamo izany nefa tsy noho ny zava-misy ankehitriny tokony hamaky boky izy izany. Dia olana faharoa ihany koa eo izany izay fahakamo izay dia ny olana faharoa ihany koa eo amin'ilay tsy fananana rispo hianatra mihitsy. Ilay anankiray hoe kamo mamaky boky fa ilay anankiray hoe rispo hianatra mihitsy dia vokany manjary lasa miteniteny foana. Tamin'ny taona 2017 no tena nisy ny fanagasiana ny fampianarana teto Madagasikara. Maro no milaza ankehitriny fa fahavoazana tanteraka izany. Ny tsy fahampiany ny entimanana toy ny boky sy ny loharano anovoizan-kevitra no tsy mahomby tamin'ny politika mpanjakana io. Tsy misy ihany koa ny sekoly manokana ampiasana teny tokana amin'ny fampianarana. Sarotra ho an'ny mpikambana ao amin'ny akademia araka izany ny mamadika ireo voambolana vaovao anatin'ny fotoana fohy. Tsy mbola nisy ny teti-bola manokana ampiroboroboana ny teny malagasy avy amin'ny fanjakana malagasy. Ankoatr'izay, efatra mianadahy ihany aloha hatreto no misahana ny foibe momba ny teny, na izany na tsy izany, tsy afa-misaraka amin'ny fanatontoloana ny teny malagasy.
Tsy azo eritreretina zany hoe teny madio rano tanteraka zany hoe tsy mampiasa voambolana amina teny hafa. Ohatra fotsiny zao raha ny teny frantsay zay verintsika hoe efa tena enjana be ny azy zany fanapiasam-bolo zany izy nge mbola mampiasa ny hoe pullover zay tsy teny frantsay sy ny teny maro hafa zany. Dia ohatran'izay koa ny teny malagasy, ohatra zao fahagolatany zao nisy voaniditra teto amintsika ny latabatra dia ndraisitsika io teny frantsay fa nokasiana. Dia ohatran'izay koa zany zao ny hoe teny betsaka zany ao anatin'ny fiarahamonina malagasy ka ohatra zao ny tsy ny teny frantsay ihany no hoe miditra amin'ny teny madinika teny ohatra zao hoe teny malagasy zao misy tafiditra any amin'ny teny frantsay. Ohatra ny any zao tsy nanana an'le teny hoe lavaka dia ndraisiny le teny malagasy hoe lavaka dia namorona ny voambolana hoe lavakisation. Ny fampindrana ny voambolana araka izany ny firenena rehetra maneran-tany, ny kolotsaina samy manana ny azy no mahatonga izany. Tsy azo lavina nefa ny zava-misy fa mbola aharitra fotoana maro ho afaka miroso amin'izay fanagasiana taranja izay ny fampianarana malagasy. Ny 5 isanjaton'ny mpanala ny fanadinana baccalauréat sokajy A2, izany hoe miankina bebe kokoa amin'ny taranja littéraire noho ny siantifika. Fa mety ho taranaka malagasy Riana iray fiaviana amin'ireo malagasy naondrana tany amin'ny nosy Baridady fahiny ity mpanakanto malaza maneran-tany ity. Manana ny toerany teo amin'ny tantaran'ny fanandevozana maneran-tany ireo malagasy izay namidy sy tafiditra tamin'izany fanondranana olona izany. Manoatra ny ambaran'izy ireo fa fanandevozana amin'ny endriny vaovao ny SPDTS ankehitriny tsy aivina fa isaky ny 12 martsa no daty na nafoanana ny fanandevozana. Nisy hetsika mahakasika izany natao androany ny arahana tamin'ny firenena mikambana fanadidina hoentin'ny Zorakotondrina. Manodidina ny 700 taona ireo andevona ondrana avy eto Madagasikara ho amin'ny firenena tandrefana nanomboka tamin'ny 1700. Nandritra ny 700 taona, 12 tapitrisa ireo Afrikana naondrana mba ho andevy tany Amerika. Efa 17 taona izao no nahafoana ny fanandevozana. Ho an'ny Madagasikara, androany no natokana ahatsiarovana ny fandresena tamin'ny fanandevozana. Efa hatramin'ny taona 500 nanomboka nanondrana andevony avy eto Madagasikara ireo vahiny. Ny arabo no nanomboka ity karazam-barotra ity. Raha ny tantara, ireo mpanjaka maro teto an-toerana no nivarotra mivantana ireny olona ireny no lasa andevo. Zareo moa zany rehefa tonga any toerana dia manana fiainana manokana fa ny zavatra tsy azo ditsita zany dia ny tantara izay nolalovana. Ary izay moa zany no mahatonga ny firenena mikambana nanao an'ilay fifaninanana hoe mba hametrahana an'izay hoe endrika hita maso mba tsy hanadinoana ny tantara izay ka manana ny toerany reny olona reny izay afaka ihany koa mijoro vavolombelona ary afaka mamelona ny tantara. Misy tamin'ny taranak'ireo andevona ondrana tany Amerika sy Karaiba ireo nametraka ny tantarany taty aoriana. Raha tsy laza afa-tsy andira zafy na koa ny tantaran'ireo andevo malagasy marobe tao amin'ny nosy Barbady izay fiavindriana mpanakanto malaza eran-tany ankehitriny. Etsakilan'izay ihany koa anefa misy endrika fanandevozana moderna nahazo vahana teto Madagasikara tao anatin'ny taona maro izao raha ny fanazavan'ny avy eo anivon'ny SPDTS. Anisan'ny mahazo vahana tamin'izany ny fanondranana olona any amin'ny firenena arabo. Tao anatin'ny herintaona izay ny fanondranana malagasy makany Chine no tena nalaza. Raha ny antontanisa avy amin'ny fikambanana misana ny zon'olombelona eto amintsika, efa nisy 530 izao ny razana nampotiana avy any ivelany izay ahitana lehilahy roa. Ny roa pahatelon'izy ireny anefa dia tsy nanana assurance vie. Misy olona 20 isan-kerinandro no miverina avy any ampita tratra ny fanandevozana moderna, misy karazany maro izany. Karazany 7 ny endrika fanandevozana. Misy ihany fanandevozana amin'ny alalan'ny asa, fanandevozana eo amin'ny lafiny mahalasy ny mahavavy vokatry ny fanaovan'ny olona firaisana anankiray, ny fanandevozana amin'ny alalan'ny asa trano na eto toerana na makany ivelany, ny fanandevozana amin'ny alalan'ny famarotana zaza antsokosoko amin'ny alalan'ny fananganan-jaza antsokosoko, ny fanandevozana amin'ny fanerena olona angataka, ny fanandevozana amin'ny alalan'ny antsoina hoe mariage forcé na arrangé, ary fanandevozana amin'ny alalan'ny fangalarana tova amin'ny olona anankiray afindra antsokosoko makany amin'ny olona anankiray. Ny fanambarana ny zon'olombelona tamin'ny taona 1970 no isan'ny nanafoana ny fanandevozana. Ireo fanandevozana moderna kosa mahazo vahana hatrany, ny endriny ny ovana anaraka ny toetrandro sy ny fandrosoana. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray, medaly volamena voalohany no azon'ny Madagasikara tamin'ny alalan'ny mioratina teo amin'ny sokajin-danja 27 kilao eo amin'ny fiadinany ho tompon-dakan'ny Afrika andiany faha-efatra izay atao an'i Cameroun. Lavo kosa Rababany Christophe teo amin'ny ady voalohany fanadihadiana.
tsara fanomboana ny mpikatroka malagasy eo amin'ny ayady kickboxing na andiany faefatra izay atao atsy Cameroun amin'izao fotoana izao satria dia norombany Muratina teo amin'ny latsaky ny 27 kilao ny medaly volamena teo amin'ny ayady full contact izany resany tamin'ny saa 3 ny mpifanandrana azy dia izembazemba avany Gabon tafiakatra kosa any amin'ny lalao famaranana i Julien izay iady amin'ny Omar avany Tunisie. Julien dia anisan'ny tompondakany Madagasikara farany teo ary tompondakany Afrika farany teo ihany koa ary tsy maintsy iaro izay voninahim-pirenena izay sy iaro ihany koa izay anaram-boninahitra azony farany teo tamin'ny topilalovana izay natao teto Madagasikara. Iady araka izany i Julien manoloana ny Omar ao amin'ny rapitsity eo amin'ny sokajin-danja 10 kilao amin'ny ayady full contact izany. Tsara mampafantatra fa ireto ady izay natao omaly ireto dia zava-dehibe teo amin'izao tontolo izao ny fampiasantsika izay fahaizana mife ity ayady kickboxing ity ary natolagagan'ny rehetra ihany koa ny fahaiza-manao ny Muratina izay anisan'ny tompondakany Madagasikara tamin'ny topilalovana 13 lasa teo. Teo amin'ny latsaky ny 13 kilao izay nandrasan'ny Rababan Christophe Anjara kosa dia najanona noho ny ratra teo amin'ny masony lehilahy teo amin'ny lokika ary dia mazava azy fa dia resiny mpampiatrano zany Rababan Christophe izay kapitaine d'équipe ny ekipam-pirenena malagasy eo amin'ny ayady kickboxing any Cameroun. Andeha rahantsika ny sombony tamin'ny nandrombahany Muratina ny medaly volamena voalohany tany Cameroun tany. Maresaka avy any ivelany kosa namaranantsika ny fampahalam-baovao tontolo iainana vaovao any Chine. Izy no valan-javaboary lehibe indrindra eran-tany raha ny mahakasika ny zava-maniry sy ny zava-mananaina an-dranomasina tsy ny parc d'attraction no resahana. Isan'ny zava-bita miavaka hoentina aminao androany ary nahazo ny diplôma ny Guinness 424. Diplôma 10 avy hatrany no azon'ny Chaîne Mignon ny tompony ity valan-javaboary miavaka iray ity toy ny aquarium lehibe indrindra miaraka amin'ny fitaratra miavaka, ny fananana sous-marin miavaka ho an'ny mpizahatany ary ny fananana panneau acrylique. Faritra Guangdong ao Chine no misy azy. Ny alahady lasa teo no namoahany teo ny Guinness fa tsy misy ohatry ny ity maneran-tany. Io andro ihany koa no niskafany tamin'ny fomba ofisialy. Enkino Xianuni no alalan'ny mpizahatany azy. Chine raha teo efa miroborobo amin'ny lafiny fizahantany ho an'ny taona 2024 mahatratra 100 tapitrisa ireo teratany sinoa nitsidika firenena maro maneran-tany araka ny salanisa. Vina napetraka ny fanjakana sinoa ny azahoana ny 20 tsena eo amin'ny lafiny fizahantany amin'ny taona 2022. Antony iray nisarika azy ireo amorona sy hitadiny fomba rehetra isarian'ireo vahiny sy mpitsidika maneran-tany ho any aminy. Araka ny taremarika navoakan'ny gazety boky iray tao Oxford omaly, tokony hitombo 10,400 isan-taona ny sehatry ny fizahantany maneran-tany ao anatin'ny 10 taona. Mpifanandrana lehibe amin'ity sehatra ity ny Etazonia sy ny Sinoa ankehitriny. Misongadina ao amin'ity faritra ity ny fisian'ireo aquarium lehibe misy ny requin baleine toy ireny any anaty ranomasina ireny mihitsy. Misy tunnel sous-marin lava dia lava ihany koa hita ao anatiny. Nanomboka ny volana janoary sy febroary no nanaovana ny andrana voalohany tamin'ny fisokafana sy ny fampafatarana. Tsy ny andrela tonga nitsidika avy hatrany ireo mpizahatany vahiny sy ireo Sinoa any an-toerana. Karazany fito ireo loha hevitra hita ao amin'ity parky ity. Mitotaly 770 faingo 570 tapitrisa litatra ny volume an-dranomasina sy ny ranomamy hita ao. Mirefy 730 faingo 4 ny panneau acrylique afaka hitan'ireo baleine sy ny trondro hafa maro isan-karazany. Mahatratra 12 metatra ny savahivan'ilay efitra sous-marin. Ho antsika malagasy, ny fananan'ireo vakoka manan-tantara sy ireo biby zava-maniry tsy misy afa-tsy eto Madagasikara no tena mampiavaka antsika. Any ivelany raha efa endrika goavany tahaka ireo ny fomba hanehoana ny arenan'ny zava-boary ananan'izy ireo. Eto amintsika mbola olana ny fanaraha-mason'ny ala sy ny sisitany, ka saika ireo biby nisy nanondra antsokosoko sy tratra any ivelany no malaza. Akoatra ireo miparitaka any analy tsy mbola voary ara-dalàna ary saika malaza tsy hinanana toy ny vilitsaoana araka ilay fitenenana. Ho an'ny eto Analamanga ohatra tsy misy afa-tsy ny ety Simbazaza ny toerana tahaka izao. Dia izay ihany koa tomboky lasy tomboky vavy no entina manakatona ny fampahalam-baovao tamin'ity hariva ity. Mamy fotoananao indray raha ampitso amin'ny iray ora veloma tompoko.